Tanindrazana mamintsika. Toa dradraina maneran-tany fa kanto loatra ity nosintsika noho ireo harena maro sesilany izay tena mampiavaka antsika. Indrisy anefa ry zareo fa toa zary ambanin-javatra ny fikoloana azy ireo mba haharitra sy ho sambatra. Ny mpandroba toa mitombo, ny mpanimba tsy hay tohaina, ny kapahala miroborobo, jereo ny tany fa miha maina. Zovy re no andrasana handray andraikitra amin'izany? Ndao hijoro ho famerenan-kasina sy ho fanavotana ity tany. Ho antsika vahoaka, mpiray tanindrazana malala, ny fanimbana re mba aoka fa ndao arovana ny ala. Ry mpivarotra tanindrazana mpangalatra harem-pirenena, aoka re tsy hifono ny razana, zay ianao vao mba honena. Ry mpampandry tany hajaina, ndao hijoro, hamafiso ny fepetra fa ianareo mihitsy no antenaina hamongotra ny olon-dratsy rehetra. Ry mpitondra, andrandraina, mba ampitomboy re ny tetibola mba tsy ho tonga very maina ireo tolona efa nimasoana. Tsy ho anao na ho ahy samirery ny fanavotana ny harenan'i Gasikara, f'ireo taranantsika mba tsy ho very fa ho sambatra sy tena hiaina tsara. Dia ho tanteraka amin'izay ny tsara indrindra iriantsika, satria mba tena andry fehizay 'ty tanindrazana mamintsika.